Ravina malala amin'ny Tompo, tonga amin'ity alakamisy 23 jona 2022 ity isika. Ampitomboina amintsika mandrakariva anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ny ankehitriny sy taloha ho avy. Amen. Mivavaka isika. Dera sy misaotra anao izay Tompo amin'ity andro alakamisy 23 jona 2022 ity. Mitenena indray ianao araka ny fombanao aho fa vonon-kena izay mpanomponao aho. Misaotra Jesosy teny tonga nofo ô. Amen. Ny Eksodosy toko fahasivy andininy faha-13 ka hatramin'ny faha-21 no anjara mofonaina ho antsika amin'ity andro anio ity. Eksodosy toko fahasivy andininy faha-13 ka hatramin'ny faha-21 amin'ny 21 amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe Ary hoy Jehovah tamin'i Mosesy, Mifohaza maraina koa ianao, dia mitsangàna eo anatrehan'i Farao, ka lazao aminy hoe, Izao no lazain'i Jehovah Andriamanitry ny Hebreo, Alefaso ny oloko hanompo ahy, fa ankehitriny izao aho dia alefako ny areti-mandringana rehetra avy aty amiko hamely ny fonao sy ny mpanomponao ary ny vahoakanao aho, mba hahafantaranao fa tsy misy tahaka ahy amin'ny tany rehetra. Ankehitriny raha tsy izay aho no naninjitra ny tanako hamely anao sy ny vahoakanao amin'ny areti-mandringana, dia efa fongotra tamin'ny tany ianao. Kanefa izao indrindra no nampaharetako anao aho, dia ny hampahita anao ny heriko mba hambara any amin'ny tany rehetra ny anarako. Mbola mirehira amin'ny oloko ihany va ianao ka tsy handefa azy? Indro rahampitso toy izao dia mpilatsaka havandra be dia be aho, izay tsy mbola nisy toy izany teto Egypta hatramin'ny andro nisiany mponina ka mandraka ankehitriny. Koa ankehitriny maniraha mba hanangona faingana ny bibinao sy izay rehetra anananao hanatsaha, fa ny olona rehetra sy ny biby fiompy izay ho hita hanatsaha ka tsy hety mody, dia latsahany havandra ka ho faty avokoa. Ary izay natahotra ny teniny, ny teniny, ary izay natahotra, ary izay natahotra ny tenin'i Jehovah teo amin'ny mpanompon'i Farao, dia nampody ny mpanompony sy ny bibiny ho any an-trano, fa izay tsy nandatsaka-po ny tenin'i Jehovah kosa, dia namela ny mpanompony sy ny bibiny tany an-tsaha ihany. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Eto amin'ity lahatsoratra masina ity dia asehon'Andriamanitra mazava tsara fa Izy dia Andriamanitra ary tsy misy tahaka Azy amin'ny tany rehetra. Mahafantaranao fa tsy misy tahaka Ahy amin'ny tany rehetra. Izay no voalaza eo amin'ny andininy faha-14. Ary lazainy koa fa hainy mamely aretin'ny mandringana ka hafongotra ny vahoaka egyptiana rehetra. Ry havana malala, izany ny Andriamanitry ny Baiboly. Andriamanitra feno hery sy fahefana ary tsy misy tahaka azy. Koa isika no tsy mikohaka aminy, isika tsy hanaiky ny fahefany, fa raha mikohaka aminy sy manaiky ny fahefany isika dia ho sambatra indrindra satria hoy ny mpanao salamo hoe, Sambatra ny firenena izay manana an'i Jehovah Andriamaniny. Akatoko ny firene, ny fetim-pirenentsika ankehitriny. Tampon ny hevitrao izay mandeha izao mofonaina izao. Tsy misy Andriamanitra afa-tsy Jehovah ihany. Fa izay manana izany Jehovah Andriamanitra izany dia ho sambatra samy sambatra satria Jehovah Andriamanitra dia te hizara fiainana, te hizara ny fahasoavana, te hitahantsika ny fitahiam-panahy rehetra any an-danitra ao amin'i Kristy. Amen. Misaotra anao izay Ray ô, fa mbola afaka ambara malalaka eto amin'ity firenena ity ny teninao. Ataovy manaitra anao aho, ny vahoaka malagasy, indrindra amin'izao ankatoky ny fetim-pirenena izao. Tsy misy Andriamanitra afa-tsy Ianao Jehovah Andriamanitra irery ihany. Ary sambatra izay manana Anao aho ho Andriamaniny. Koa meteza Ianao Tompo ô. Hamangy ny fo malagasy rehetra manomboka any amin'ny filoham-pirenena ka hatramin'ny kely indrindra ambany indrindra sy ny vahoaka malagasy rehetra mba vandio Tompo ô ny fonay. Fa Ianao ihany no mahay mamabo ny fonay hanaiky marina fa tsy misy Andriamanitra afa-tsy Ianao aho. Ary mba ho sambatra ny firenenay aho satria manana Anao ho Andriamaniny. Sitrakay ny ary hivavaka hoe. Ray anay izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao. Atao anie ny sitraponao ity an-tany tahaka ny any an-danitra. Omenay anio ny hanina sahaza anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa mahafaha anay amin'ny ratsy, noho ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Tanterahin'ny Tompo amintsika anie izao tsodrano tononina amin'ny anaran'ny Ray, Zanaka ary Fanahy Masina izao a. Raiso amin'ny finoana sy fanantenana ary fitiavana izany. Tahanareo anie ny Tompo ka miaro anareo. Mampamirapiratra ny taviny aminareo anie ny Tompo ka mamindra fo aminareo a. Manandratra ny taviny aminareo anie ny Tompo ka manome anareo fiadanana. Sambatra ny firenena izay manana an'i Jehovah ho Andriamaniny. Amen. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany a, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.